mbola faly tafahoana amintsika hatrany manaraka ny telemetra.com le cœur et la vata Madagasikara. Amin'izao fotoana izao tsy mikely na ny ankizy ihany fa ny lehibe ihany koa aza dia mbola mankafy ireny tantarany tsara amin'ny boky ireny na bande dessine. Tsy mifidy salatona, tsy mifidy maro-pahaizana fa rehefa olona afaka mamaky teny dia tia azy avokoa. Misy mihitsy aza gazety izay ireny fotsiny no ao anatiny. Matetika izy ireny dia atsikaina fotsiny fa amin'ny alalan'izany no anontonana olona ary maro mihitsy ireo mividy izany isan'andro. Noho izay fitiavan'ny maro ny bande dessine izay dia tonga tamin'ny andihan'ny 50 ny festival Gasy Bulle. Itentsika ity moa dia fanomezan-danja ny bande dessine ka na amin'ny teny malagasy izany na amin'ny teny frantsay dia omena lanjany avokoa amin'ny tentsika ity. Ka ny 7 Jona hatamin'ny 7 Jona 7 sy 4 arivo no nanatanterahana azy ka toerana maro no izy ity fankalazana ity. Anisan'izany ohatra ao amin'ny AFT Andavamamba, nitsy amin'ny FM Analakely, le Louvre Antaninarenina sy ny sisa sy ny sisa. Natao tetsy amin'ny FM Analakely moa ny fanazavana sy ny fiantsoana mpanao gazety mahakasika ity festival Gasy Bulle ity. Ary ankoatra ny fanomezana ranjany bande dessine dia isy ihany koa ny atrika asa ny fiainana eo ampiity bande dessine sy ny mpanoratra ireo fanentanana maro samihafa ary isy ihany koa ny fifaninana izay karakarain'ny BMOI ka ny zoma enina 7 Jona 7 sy 4 arivo no anononona izay mpandresy etsy amin'ny Louvre Antaninarenina.